Zay ny amin'iny fa ny savoritaka kosa ireo mponina tetsy amin'ny fokontany atao madinika avoany mahakasika ny fizarana ny vatsitsinjo avy amin'ny fanjakana. Tamin'ity maraina ity dia nitokona teo amin'ny boropokontany izy ireo. Mitatitra ny vaovao Norbert Rakotomalala. Ny afara tamin'ny fangatahan'ireo mponina ny fanolonany chef fokontany ny fizarana ny vatsitsinjo amin'ny fitondram-panjakana tetsy amin'ny fokontany natao madinika afovoany. Nambaran'izy ireo fa ny savoritaka tsy nandeha tamin'ny laoniny ny fizarana ity fanomezana fanampiana avy amin'ny fanjakana ity. Misy ny zavatra zarainy ny filoha. Ny zavatra zarainy ny filoha dia ara-dalàna ny zavatra teneniny hoe hoanin'ny vahoaka rehetra. Izay ny zavatra nateneniny zay ary mbola naverimaly zay zavatra ho zaraina hoan'ny olona rehetra. Tsy misy azo analana, tsy azo anasorana, fa hoan'ny vahoaka izavatra io, vary, menaka. Nefa mahagaga dia izao, mandeha ny savony, tapa-tsavony ny tonga any amin'ny vahoaka. Mandeha ny vary, dimy kilao, telo kilao tonga any amin'ny vahoaka. Ao anatiny misy tsy misy sardinina, misy tsy misy ohatran'izany zany. Dia ny problema anankiray dia izao, ity fokontany ity a tsy vitana fianakaviana, fa ny fokontany dia hanin'ny vahoaka. Ny vahoaka zany ny tokony hipetraka eo anatin'ny fokontany iny. Fa tsy misy hoe rehefa président mpokontany dia ny zanaka nabaviko, ny zanadralahiko, ny ralahiko, ny mpiraitampo amiko, izany daholo no akatombontsoa ao anatiny io. Averinay ny karne mpokontany araka ny sosokevitry ireo olona ao atao madinika. Fizarana teto zany efa nisy ny zavatra eo zao satria alao le vahoaka solotena ny beanitra, solotena ny sahirana, ny andray fitenehana satria raha izany iteny a aloha mihitsy le olona tena tao anatiny no mena fitenehana fa ny anazy dia tsotra fotsiny hoe zay zany aloha le fandaminana ampiasaina ny karne satria mety ilaina tonga dia arapitso mako zay zavatra zay raha teniny piloa ny telo nalain'le niry numéro karapanono dia ohatra nyrendre tamin'ny fifidianandre zany hoe hitondra karatra zany a alaina numéro karapanono alaina ny karatra za beanitra tamelana isan'ny 40 anyteraka dia anao zany tsy nahazo tsy nahazo any efa ny mpiry amin'nylahatra eo atositosika atao inona dia lasa nody. Tamin'ity tolakandry ity ihany dia niroso tamin'ny fananganana ireo olona andrafitra any loharano ireo mponina eo anivon'ny fokontany natao madinika afovoany.